Lafin'ny fampianarana kosa indray ambany dia ambany ny tapahafana ny fanadinana andrana CPE teo anivon'ireo sekolim-panjakana sasany teto andrenivohitra isan'izany ny tetsy amin'ny EPP anakady vato inona ary no mety nahatonga izany raha antsika ao anatin'ity fanadidiana ity miaraka amin'ny Mamra Samuely sy Lova Ramanantsoa izay fanadidiana izay latsaka ambany dia ambany ny tapahafana tamin'ny fanadinana andrana CPE izay nitotosaina tamin'ny atsasaky ity volana ity ho andre sekoly fanabiazana fototra eto andrenivohitra ka isan'izany dia tsy amin'ny EPP akady vato mpiadina misa valo amin'ireo valo ampitelopolo fotsiny no afaka tato amin'ity izy sekoly ity somary ambany be ny tapahafahana tamin'ny CP blan 8/38 teo amin'ny problème sy ny calcul na ndraiky izy ary zany a na ny satria mbola tsy voatory tsara zany hatramin'izao le daty fanadinana dia ohatrany mitady tsieritreritra ry fanadinana tsisy tanjona ilaiky izy amin'le fotoana anaovana le fanadinana satria mieritreritra zany mbola olahy eto zany raha ela zany dia maika mety tsy may la mpianatra ka mety tsy may ny eritreritra satria raha voatondro ny daty a dia manana fikezahana ilaiky izy a amin'le hoe io fanadinana hianatra mafy nametraka paikady ny sekoly hahafahandreo mpiadina miatrika ny hifanadinana tena izy paikady zao a dia efa vita aloha ny programma dia manao révision foana manao révision foana dia ny entina manarina zay tsany koa angamba hojerena le ireo taranjareo a mba atao maromaro koa ny ora lany aminy a noho ny taranja hafa tsy tokony ho variana arak'izany ireo mpiadina tanjona ny ananan'izy ireo ny faripahaizana takiana rehefa mivoaka ny hitetiandrom-panadinana.